Mbola tadidinao ve reny amizao ny lokaloka sy ny voatsy fandao? Mbola tsaronao ve ho afontsika nione e? K'aiza ho aiza le tamizany amizao? Mbola tadidinao ve reny amizao ny lokaloka sy ny voatsy fandao? Mbola tsaronao ve ho afontsika nione e? K'aiza ho aiza le tamizany amizao? Mbola tanora dia nifankafantatra niaraka sady nifankatia fatratra niara-nivoady hoe tsika tsy hisaraka mpifankatia dia isika fitaratra niara-namaritra tanjona niara-nibanjina nay nifanaja samy nitandrina naniry zanaka roa lany voaloha dia vavy ny zandriny ao nifanome toky hoe ny antsika fitiavana foana ny mandeha aloha fijery mitovy hoe raha tsy mety amin'ny ray amintsika mety hoe tsy mahasoa nafana ny fitiavantsika ze nahita dia nitsiriritra hatramin'ny invitation amin'ny mariage tsika efa ela no vita efa kobon'ny fianakaviana ianao efa miditra trano Nialoha nafaty an'i dada nareo za efa nomeny tsodrano. Isika efa otrany hoe mpivady fa fotoana tsy sany nandrasana. Peratra efa eny amin'ny tanana fo sy fanahy efa mifampitantana. Avy eo afaka bac samy naniry no mpianatra katso. Ianao moa tafiditra fa za tsy tafa sady nanomboka naka vivaso. Nanomboka teo dia nifanalavitra samy nanana ny namany. Ny ahy niampy complexe henatra alahelo sy ny tariny. Amizao ny lokaloka sy ny voatsy fandao. Mbola tsaronao ve ho afontsika nione e? K'aiza ho aiza le tamizany amizao? Mbola tadidinao ve reny amizao ny lokaloka sy ny voatsy fandao? Mbola tsaronao ve ho afontsika nione e? K'aiza ho aiza le tamizany amizao? Tamin'ny voalohany tonga hitsena ianao nefa tsy afaka lava. Fotoana niarahana niaina ianao ko taraiky foana vao mirava. Week-end tsy sany mba miaraka ka rehefa vita ny atao dia mangina. Tsy mahita resahana tsony satria tsy mitovy ny zavatra tiana. Ianao mila fiainana tsotra, za nefa te olo malaza. Mbola manofy ny hitety ny tany nefa ianao kosa efa maniry zaza. Nanomboka teo disadisa, nalaza hoe naditraditra. Satria hoe mpanao mozika ny akamanao koa efa tsy tia antsika. Tsy haiko raha hoe mbola ao Ilay fitiavantsika taloha reny. Na hoe efa samy te hiala fa mbola tsy misy masaky miteny satria samy miova, samy mivoatra, lasa samy hafa ny fomba fisainana, ilay toetra ratsy samy mivoaka f'efa tsy ao tsony ilay fifandeferana, tsy ianao no diso na hoe za fa lolo loatra, tsika nihaona efa ho 3 taona be zao nefa isika vao 20 taona ankehitriny mifanena ohatran'ny hoe tsy mifankahalala satria ilay fo nifampiankina taloha iny toa lasa mifankahala. Amizao ny lokaloka sy ny voatsy fandao. Mbola tsaronao ve ho afontsika nione e? K'aiza ho aiza le tamizany amizao? Mbola tadidinao ve reny amizao ny lokaloka sy ny voatsy fandao? Mbola tsaronao ve ho afontsika nione e? K'aiza ho aiza le tamizany amizao? Tsara ireny taloha reny findrisy amizao. Toa tsy tafiaraka ny lalantsika niova e. Lasa ny sampana tsy nahenona vaovao. Tsy ampy hafanana tsony atamananao hody e. Samy efa namadika pejy izaho. Na dia tsy ampy aza ny nomeko e. Mety hoe mba sambatra raha tiako ianao. Saingy efa nataontsika azy nety. Tsy anjaran'itsika ka tsy maintsy hoe avalona any. Na dia marary, na dia marary. Ny anadinao no ve tsy ho vitako iny ihany zany. Mbola tadidinao ve reny amizao ny lokaloka sy ny voatsy fandao? Mbola tsaronao ve ho afontsika nione e? K'aiza ho aiza le tamizany amizao? Mbola tadidinao ve reny amizao ny lokaloka sy ny voatsy fandao? Mbola tsaronao ve ho afontsika nione e? K'aiza ho aiza le tamizany?